Nitrangana fitsaram-bahoaka tany amin'ny kommune Ambatosoratra distrikan'ny Ambatondrazaka ny talata lasa teo. Olona miisa roa izay voaroiroy tamin'ny rarafa amin'olona no maty nodorana velona. Nidina tany an-toerana omaly ireo tompon'andraikim-panjakana ny tafa tamin'ny vahoaka nampafantatra sy nampiatra ny lalàna. Tady vaovao Daniel Janusia. Mahafantatra an'le olona namono dia niteny tamin'ilay fianakaviany la maty hoe iano sy iano no namono an'le fianakavianareo. Nandeha moa le fianakaviany, nandeha ny sambatra an'le le olona la ina hoe namono, milazany koa tamin'ny zadraky dia noentina taty amin'ny kommune. Rehefa teo amin'ny kommune fatosotomana koa le olona rehefa aveo nitandrina angambany hoe hoasehonareo vahoaka sa hoaseho anay zandarina hoe hovono anay eto masonareo tyreto olona reto. Midorana mamony teo dia misy ny zeravato matony le olana koa zay zavatra nisy famonoana amin'ny alalan'ny ampibina zany tsy azo ekena tompoklasy tompovay tsy azo ekena fa tsy maintsy ampiarina lalàna raha izay ka eto monsieur le procureur ianareo tompony alaikitra amin'ny fitanoana ny filaminana dia miankavy mihitsy a mba ampiarina amin'ny lalàna amin'ny famaizana faran'izay maro araka ny lalàna zay nanao any zany famonoana amin'ny alalan'ny abodina zany.